Hi guys! Dia mbola tonga sondray eto amin'ny page Let's Share. Elaela zay tsy nina taminareo fa efa hainareo ihany fa ny manao zavatra tsy mora nefa Let's Share dia tsy mitsahatra ny anome zavatra vaovao sy tsara ho anareo araka ny famazatra antsika dia misy video vaovao be indray no karakarainay anareo androany tsy izany fa ny how to remember vocabularies anome sosikevitra anome torolalana ihany koa hoe ohatrany ahoana ny fomba hitadianareo vocabulaire azadiny fa ny amin'ny farany mbola misy ny bonus dahoary. Nareo ve efa nalala fa mihoatra ny roetsy ny teny anglisy amin'izao fotoana izao. Mbola izany ny ao anatin'ny dictionnaire fa mbola be dia be ireo mbola tsy ao anatin'ny dictionnaire fa ireo hoe manodididina ny roetsy eo ny efa fantatra zany hoe teny anglisy ampiasaina amin'izao fotoana izao. Zany hoe teny efa maro be mieritreritra antsika ohatrany ahoana ny tadidivana an'izany vocabulaire be dia be zany misy ihany koa ireo classification na hoe fanasokajina nataony zareo tompoteny hoe ohatrany ahoana ianao raha near native speaker zany hoe manakaikikaiky teny hoe farak'izay manakaiky ireo native speaker misy zany ataony hoe near native speaker level vocabulary izay mahafe na mahay mihoatra ny ray alina na hoe 10,000 vocabulaire ny atao hoe near native speaker na hoe atsotsika matetika ohatrany hoe advanced na hoe near native speaker ka ety ampanomboana sady dia te anontany ianareo hoe mba firy vocabulaire ianareo amin'izao fotoana izao azadino en commentaire valia daholo zany rehetrarehetra zany. Dia araka ny topic androany na hoe ny thème antsika androany dia hoe how to remember vocabulary. Be dia be ny fomba ianarantsika vocabulaire fa misy ihany koa ny atao hoe fanasokajina ny fomba fianarana ny vocabulaire na hoe fomba fianaran'olona anankiray. Misy karazan'olona roa na hoe misy karazana anankiroa ny fomba ahaizantsika mianatra teny na tenim-pireneny. Misy ireo atao hoe visual learner izany hoe ireo izay mianatra amin'ny alalan'ny fijerevana na hoe fahitana ohatra hoe mijery zavatra izy dia to dia hainy na hoe mijery teny anankiray izy dia to dia tadidiny iny. Misy kosa ireo audio learner izany hoe mahay zavatra na hoe mora mitadidy zavatra amin'ny alalan'ny fihainoana toy ny hoe fihainoana mihaino hira ohatra izy dia to dia fantany hoe aivo misy teny ohatr'izao dia izany hoe matadidy kokoa izy amin'ny alalan'ny fihainoana na mihaino hira na mihaino tantara io dia to dia tadidiny le teny. Ka tonga eto aminay tips hozarako aminareo ary za mba hanampy antsika hitadidy moramora kokoa ireo vocabulaire izay efa teneniko teo hoe 200,000 na roetsy nisany dia mazotofoana mianatra ary tadidiva tsy maintsy antsika io. Dia ny tips voalohany ary dia ny hoe repeat and repeat zany hoe avereno foana aza mitsahatra mamena raha tsy tadidinao hoe le mot anankiray ohatra hoe good ohatra tadidio foana ary averimbereno teneny foana hoe good parapa fantatrao hoe ary tsapanao hoe tadidinao le mot fa tsy hoe vao mivoaka ny trano ohatra dia na hoe vao mivoaka ny salle de classe ohatra dia fa dininao sady hoe inona moa le vocabulaire nianarana teo. Zay ny conseil voalohany. Conseil faharoa dia soraty quelque part le mot nianaranao na hoe le vocabulaire nianaranao. Soraty afaka mampiasa le taratasy kely ianao apetaka eny amin'ny rindrina le izy vao mifoha ianao anatin'ny efitranao dia efa mety hoe aimory misy an'le teny ohatr'izao. Mandalo amin'ny chambranao ianao ohatra manao zavatra ianao dia hitanao foana iny zavatra iny. Zany manampy antsika hitadidy hoe inona le mot nianarana mba tsy ho very le izy hoe raha pitso le izy dia efa diniko na hoe reveo raha dia efa diniko le izy. Dia ny conseil fahatelo dia ny hoe make a sentence zany hoe ampiasao anaty phrase ilay mot nianaranao na hoe ilay vocabulaire nianaranao.
matetika mantsitsika mety hoe ahay vocabulaire fa tsy tiaitsika koa ny ohatrany ahoana mampiasa anazy na hoe amin'ny fotoana inona ny ampiasana anazy ny fanamboarana phrase na hoe fampitahana anazy anaty phrase dia sady anampy anao koa anaty grammaire zany hoe zavatra roa be zao zany azonao sady ahay vocabulaire ianao no ahay grammaire ary farany aza mieritreritra hoe mazoto be zao dia hianatra vocabulaire roapolo isan'andro tsy mety zany tena tsy mety zany ampijaly ny teninao tsy ho tadidinao zany reo tenireo fa manombotsy kelikely na roa isan'andro dia efa mety anao ataoko hoe ho an'ireo zay efa ataoko hoe intermediate ohatra na hoe efa ambonimbony kokoa ny levelany ny hoe afaka atao hoe ambonimbony fa conseillako aza atao mihoatra ny full le izy fa ho anao débutant ohatra zany atao manomboka ohatra hoe roa na rera dia efa zava-dehibe ao aminao zay tant que hoe tadidinao iny zavatra nianaranao iny dia tonga eto amin'ny fotoanany bonus ary isika amin'izao moa zany efa mafana ny andro be dia be ny expression afaka ampiasaina amin'izany hoe mafana ny andro zany hoe mafana be zany na ny teneniko ahoana fomba teneniko an'izany amin'ny teny anglisy ny mahazatra antsika zao hoe oh my god it's too hot na hoe it's so hot fa ny afaka hanonona anazy dia hoe oh my god it's burning outside need a drink water eo ihany koa hoe I'm absolutely boiling this sweat eo ihany koa hoe oh my god it's hot as hell dia izay ny androany manantena fa nafapoanareo ary misy oraisinareo ny zavatra nizaraiko androany dia azadino ny manaraka ny chaîne YouTube anay Letshare azadino ihany koa ny manao pouce bleu ny vidéo eo ihany koa ny misabona amin'ny pagenay na ny chaîne anay mba ahafahanao manaraka ireo vidéo anay isan-kerinandro dia mandraponandray